Anisan'ny miteraka resabe ao anatin'ny tambanjotran-tserasera moa ny mikasika an'i Zandrikely Mikolo izay voatendry ho mpanolotsaina. Betsaka ny tsikera mandeha ao anatin'ny tambanjotran-tserasera, etsy ankilan'izany ihany koa maro ny milaza manao hoe rariny raha toa ka nahazo toerana i Zandrikely Mikolo satria anisan'ny tena nitolona io Zandrikely io. Andriamatoa Pectol moa dia nilaza nanao hoe izy no Malagasy voalohany sahy nandrefy an'i Colonel Tojo noho ny fitiavan-tanindrazana namaivay tao anatiny. Anisan'ny nanamarika ny tolona iny herim-po izay nananan'i Zandrikely Mikolo iny nisy akony goavana teo amin'ny tanora maro manerana ny Nosy satria na tiana na tsy tiana dia namelona ny fitiavan-tanindrazana tao am-pon'ny tanora Malagasy maro iny tranga iny. Nambaran' Andriamatoa Pectol ihany koa ny hoe etsy ankilany dia haintsika tsara ny zavatra mety nahazo azy raha sanatria ka nitsefotra iny tolona iny fa Stanley Dezeron Destin izay antsoina hoe Gagazo. Ny andraikitra nomena azy dia mpanolotsaina, hanolotsaina amin'ny maha solontenan'ny tanora mpitolona azy raha tsy diso aho fa tsy amin'ny maha expert azy amin'ny zavatra anankiray, hoy ny fanehoan-kevitra Andriamatoa Pectol. Ny fanontaniana mipetraka dia hoe ilaina ve ny seza? Ny resaka seza ao Madagasikara hoy izy dia toy ny mpandihy lava volon-tselika ihany, mahay mahazo tsiny tsy mahay mahazo tsiny. Mahazo seza ianao tsy hobiana fa atao tsaka ao anatin'ny tambanjotran-tserasera, tsy mahazo seza ianao latsaina. Amiko dia izay hahatontosa antsakany sy andavany ny concertation nationale no tokony hifantohan'ny sain'ny maro fa tsy seza lasan'i Rakoto na Rabe na Rasoa. So just give this young man a break, aleo izy mba hisento kely. Mila manomana fitira leader maro ny firenena, hevero toy ny stage ho azy io. Raha ilay karama 830 ariary na 166 dollars no mampalahelo, aleo fa hanaovanay aty tsipaipaika izy, aza akoraina izy, ary aza tondroina molotra fa nahavita. Eo moa anisan'ny fanehoan-kevitra Andriamatoa Pigtol manoloana ny resabe mandalo ao anatin'ny tambajotran-tserasera mikasika an'i Mikolo izay voatendry ho mpanolotsaina. Nilaza ny heviny mikasika an'i Mikolo ihany koa i Koto lehilahy Mahitsoambo. Amiko hoy izy i Mikolo dia tsy dia olana loatra satria farafaharatsiny izy mba manana baka. Tsy haiko izay ambonin'izay fa azo antoka aloha izy dia manana baka hoy i Koto lehilahy Mahitsoambo. Fa ny filoha Andry Rajoelina izay nitondra an-taonany maro, Eny hoy izy na dia filoha Ravalomanana Marc aza izay anisan'ny tena ankafizin'ny Malagasy, tsy misy manana baka ny iray amin'izy roa ireo. Nefa dia imatimatesan'ny Malagasy ireo filoha ireo hoy ny fanehoan-kevitra Koto Lehilahy Mahitsoambo. Nambarany ihany koa fa ny ao amin'ny Antenimierampirenena ireo solombavambahoaka izay mpanora-dalàna dia betsaka ny tsy manana baka, betsaka ihany koa no tsy manana BEPC nefa dia mamolavola ny lalàna ary solombavambahoaka ao amin'ny Antenimierampirenena. Tsy hitako izay tena olana amin'i Mikolo hoy izy satria olona manana baka iny zandrikely iny. Mahakasika an'ity walawala be Mikolo lasa conseil technique ity, tsy hitako mihitsy ny tokony hampiwalawala amin'izany satria inona moa amiko i Mikolo an. Dia inona moa zany farafahatsy izy manana bac, tsy haiko ny ny mbola ambonin'izay fa minimum lery manana bac. Ao amin'ny antenimierampirenena ao ny olona mandray vola carburant ana firy millions, mandray vola miaraka amin'ny indemnité de logement, indemnité na na inona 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 ireo députés ireo. Za mahafantatra député tsy mahay mamaky teny akory. Za mahafantatra tena député tsy mahay mamaky teny akory eo. De nefa ireo député ireo, ny ankabetsahany ary tsy manana bac. Ny ankabetsahan'ireo député ireo, ireo no manora-dalàna, ireo no mifidy mamolavola ny lalàna ao Madagasikara. Nefa ireo ara ny ny sasany tsy mahay mamaky teny akory ary, za mahafantatra, tena mahafantatra aho. Nefa ireo mandray ohatrinona ireo de mikolo mandray ohatrinona? Raha i mikolo zany conseil technique tsy haiko ao amin'ny primature ohatrinona ny karamany zany de ohatrinona ny karaman'ny député? Nefa député manana rôle inona moa zany national d'envergure nationale ny député. De tsy azoko hoe inona mampitabataba. Amiko hoe Mikolo a, il le mérite bien. Satria lery iny namono tena mihitsy, namono tena mihitsy ny tolona e. De e zalahy mamono tena amin'ny tolona ve de olona hafa ndray no mizara nomination, tsa tiany an'lah ty, tiany an'lah, tiany an'lah ty. Olona nanodikodim-bolam-panjakana, tsoaka andafy, mahazo place farany ambony ery. A de i Kolo, ny Kolo ve efa mandohalika, mandohalika mihitsy, ny inona moa zany amin'ny tolona. De i Mikolo indray no mampitabataba anareo ohatra omena toerana. A le izy nge tsy hoe maha boay kely an'i Mikolo ohatr'izany e. Ny nareo zany entina hoe nga le député rehefa be gotro maro holatra be reny, rehefa be kibo be reny de reny zany de tsy maintsy hoe olona tsy haiko sage. Tsy resaka sage anie fa resaka fahaizana e. Fahaizana a! Mikolo zany zany sûr zany fa hainy ny asany a satria mbola nianatra. De nareo raha anatin'ny 16 taona ve nareo olona tsy manana BEPC, olona vendrapra ohatran'i Andry Rajoelina no mitondra anareo anatin'ny 16 taona? De nareo tsy mimenomenona fa Mikolo olona bandy nianatra de inona ny olana satria ho boay kely? Ah kosa e! Ah kosa e! Rehefa zarazaina fahatany any io io inona moa zany nomination rehetra io, mizara nge ao e, mizara fotsiny, tsisy mandeha amin'ny laoniny ao fa mizara fotsiny, de ohatra le bandy le tena nandohalika tena niatrika vava basy nomena place de tabataba daholo nareo, za tsy d'accord amizany, za tsy d'accord amizany satria rehefa samy n'importe quoi any de n'importe quoi, i. I Ravalomanana ve mahay no mikolo? Inona zavatra hain'i Ravalomanana? Nefa ny fitadiavanareo atao président, président de la république, tsy compte, tsy conseil technique akory i Ravalomanana président de la république, d'accord amin'izany nareo rehetrretra, nefa Ravalomanana tsy haiko na CPR mety tsy ananan'i lery. Le olona hoa rehefa samy mibady de inona moa zany de inona moa zany? Ny bado indray no no critique sy manao zara rehetretra fa raha raha ny olona inona moa zany na senateur ary mbola misy tsy mahay mikolo ao ah nefa ny place zaraina ary raha na président amizao fotoana izao ary inona moa bac anie midira anaty mille eh de inona zavatra ianarana any anaty mille de inona bac ny an'ny mikolo de inona zavatra ianarana any université de ampitao inona zavatra ianarana tany amina tany militaire de inona zavatra ianarana tany amin'ny université ah de nefa ny bandy voaka amin'ny acmil manao président de la république ah ny nianatra inona moa zany science po ve sa nianatra inona moa zany géostratégie ve sa relation internationale sa droit n'inona moa zany nianatra droit ny miaramila fa droit inona moa zany notion ah président de la république na ireo nareo bandy rehetrarehetra reo olona inona moa colonel anaky dimy mitondra reo ohatrinona ny karaman'ireo de ohatrinona ny karaman'ny koly ah nefa reo bandy reo bandy miaramila tany amin'ny académie miara académie militaire afaka bac reo de académie militaire inona zavatra nianarany any nianatra économie ve reo nianatra management ve reo nianatra géopolitique ve reo zay le izy nefa reo ohatrinona ny karamandreo tsy afa fois ino moa zany fois 100 ny mikolo Ka efa tsisy programme de toute façon reo, inona moa zavatra, inona moa zany programme fanovana ataonreo, misy inona ny zavatra hiova eo, efa samy mizara place any de le bandy mandohalika ary, mifona ary tsisy hohanina ary fa nomena place na ze conseil technique kely de iny mitabataba dol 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 dol, ah kosa e, ah kosa e, za hoa mahafantatra député, ohatrinona ny karaman'ny député, ohatrinona ny indemnité ny député, ohatrinona ny ry manangan-tanana ry député, anatin'ny firy taona. Nefa tsy mamaky teny sy manoratra, za mahafantatra an'izany. ACM resaka diplaoma hosoka, tompon'andraikitra ny tenako tamin'ny fanendrena an' ireo tale miisa fito hoy Alban Rakotoarisoa. Tompon'andraikitra ny tenako tamin'ny fanendrena ireo tale miisa fito ary efa nisy ny fifampiresahana momba izay hoy ny tale jeneralin'ny ACM Alban Rakotoarisoa ny andro androany manoloana ny resaka mandeha ety amin'ny tambanjotran-tserasera milaza fa misy olona manana olana amin'ny fanaovana diplaoma hosoka kanefa voatendry ho tale. Tsy afenina, hoy ity tale jeneralin'ny ACM ity fa misy mivoy fanakorontanana, fanaratsiana ao anatiny sy ivelan'ny ACM, saingy mila manaiky aloha ny rehetra fa nisy ny fanovana sy ny fanavaozana teto. Zay ihany koa no namarana ny video-ntsika ry tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia mankasitraka anareo nahavita nihaino hatramin'ny farany ary mbola manentana anareo foana ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsakay ato misesisesy zay fa tsy hahalavainay ny resaka Hametra-beloma izahay, veloma vetivety amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy, veloma ry tompoko lahy, veloma tompoko vavy.